Yeah, eo ambany masoko misy taratasy fotsy, eo akaiky eo misy labozia manome taratra mitsilopilopy. Le penina efa tsara fiendry ratsatanana, de alefako lavitra fijeriko isososy asoanana. Taratasy fotsy io tsy avelako virjiny, tapatapany amby roa atodiko tsisy fitsitsiny. Maditra fiteny, maditra fihetsika, tarafiny aty ivelany, pazo matambatapia tsy mila mpanelanelana. Matsapangidiny ghetto lay akanydirana, de nefa diko andosirana nefa tsy afa manoatra. Taratasy fotsy ny anehoana ny hafaliana sy aromotana, onitra te higoka filamina nefa leo korotana, ka sanatria ny andatsaka fahasentanana, ka sanatria raha nidina fandehanana hatrizay ny tsapatsapana tezipity, fa mbola manantena ny atafafoany, satria ny saina feno fahatanjahana. Ampiakariny tanana akavanana avokoa ny ratsatanana, avokoa ny ratsatanana. Yo, rehefa olo favy clandestin, ny tabatabo reny fazatany, fa lera toetsy miteniteny fatany, fa olobeana tonga kely misokajy ratsy ao anatin'ny fany lokony la teny labotikely batany la mejery fomba fafadeka velona anatiny ary lasy tady fiainana raha te ametraka tantara, yo. Fa ny eritseritra tsy milamina rehefa fitseritra mitokilana, de matsapa fatako fa matsiaro tena ho sahirana. C'est fou.